Eloko ny rainy. Tantara no soratan'ny Mandriany Ainy. Tonga eto tanahy ihany aty marina. Ely zay a. Tamin'izahay 14 taona marina moa niala taty niaraka tamin'ny taty iny dia nakany Antsiranana. Taoriana kely nahafatesany dada. 13 taona lasa marina moa zay zaniko. Mandeha le fotoana. Dia hoaiza moa zany za ty zao fa andeha hijery hotely atoriko kely ho andro ny alina dia avy eo mitady trano hitoerana maharitra avy eo e. Mino koa moa za fa efa nahita hitoerako maharitra amin'izay tonton Patrika. Efa naplaza azy tapaka voalohana mialoha mantsy ny amin'izao atongavako aty izao dia nasaiko nijery an'izay ho ahy izy. Mba tsy tapaka mifandray foana mantsy izay mianaka na dia efa lasa tany lavitra tany aza. Nameny laharany ahy izy mantsy tamin'ilay Zanoatroasindra Tsimba farany ray andro iniko. Napita vaovao foana tamiko ny amin'ny fandehany ao amin'ny orinasandratsimba ao izy mantsy e. Isan'ny tena nilaiko daholo mantsy zany mba hanomanako ny falifatoko. Ary tsy maintsy azoko ny fananany dada. Hoay, ohatrany misy hotely io aloha fa aleo aloha hijerijery parking kely aho ametrahako an'ity fiara ity dia aleo aho ny anontany e. Dada, manao ahoana dadato? Mbola tsy salama angaha ianao? Efa tsy maninona ka. Le kohaka ny mbola tarazoka kely. Ka dada koa anie amin'ilay familehbe ngamba dia ohatrany lasa marefirefy izany e. Fa nandalo teo ihany izany dokotera? Teo izy fa voalaza kelikely mihitsy izy no tonga io. Tsara izany. Aleo ihany mantsy ny arahana maso matetika ihany ny fahasalaman'ny dadako. Fa manao aloha ny ao ampiasanao e. Ny ao indray tsy misy ahina ka mahazo matoky ahy mihitsy ny dada mandra-piveriny dada ao indray rehefa salama tsara moa. Momba ny orinasa ngamba aleo indray mihitsy amin'izay ny tantana azy ihany ka. Aleo ahy janonjanona tatrano amin'izay fa efa melehibe araky ny tenindrengy izahay. Dia avelan'ny dada ho sarery izany ny tantanan'io. Maninona moa? Sady dada koa ny an-trano afaka mifanampy amin'ny rivoana raha misy ilainy e. Fa dada izany tena tsy ho any am-piasana intsony. Andalitra indray ihany aho fa izay ny tena hitako mety e. Fa dada, dia ahoana ihany le hoe anao partenariat amintsika iny? Ahoana moa e. Angamo tsy efa nekeny iny ka. Eny e, fa araky ny resaka le mifanaovana dia le hoe rapitsony izy no avy e. Dia ho any dada izany sa tsy? Ahoana moa akiny tsy andehanako any amin'izany a. Za koa tsy hoe marary be tsy afaka mivoaka ny trano akory. Izay izany e. Sady mandeha fiara koa ne. Izay fa andeha manano zavatra ilaiko rapitso indray aloha fa ny lera koa mandeha ihany. Fitaoara aloha izay tokony ataonao fa rehefa masaka ny sakafo asiako atsondrasoany ihany ianao e. Eny dada. Dia manao ahoana sy manao ahoana ny ao zao ry tonton? Le zanakiraha Tsimba vavinina foana aloha an'izao e. Toa hoe manao tsy dia salama matetika moa mantsy Ratsimba dia izy aloha misoloana azy. Fa efa niasa tao foana koa zany iny zanany iny. Matetika efa nanampy azy tao foana iny ka. Toa ny resaka fitantanana aza hono nampianarina an'izy iny. Ary izay aza mieritreritra fa mety efa nolona ny tsy ely iny. Eny e, ho fantatra miandalana eny foana izany e. Fa aletrano nasainao jereko marina aloha efa any e. Rovina no hoaniko. Ay kosa, narariva ihany aza dia efa mety tonton a. Marialina mantsy izao izany mbola tany amin'ny hotely.
mety foana moa izay mety amilako sady za koa mantsy tsy miakatra any am-piasana mihitsy androany. Aleo fa miantso anao zany aho rehefa après-midi eo e. Mbola andeha kely leo any amin'ny orinasan-dratsimba mantsy aho io dia avy any aza miantso. Fa mifiry tokoa moa ny lera tokony hatongava lahy eny. Mamaraiky ambe folo eo ka. Zany hoe afaka atao roa kay zany. Ay kosa. Fa leo aloha raha andeha amin'izay e. Mbola iomakomana koa mantsy ako. Atsoky ianao rehefa avy any dia avy antsika zany mifanao fotoana e. Eny e, ny andro ny antsy ny lahy zany e. Ok tonton ah. Mandroso? Miarahaba madame Tsiafoy. Izy indrindra. Ianao zany ilay ramose mandandrasanay fatratra? Oui madame. Ay, faly miarabanao dia faly mifanatry tava aminao ihany koa. Torak'izay koa madame. Mbola tsy madama aloha e. Zany, mademoiselle zany. Izay indrindra. Ary mazoterana aloha e. Miala tsiny fa somary variana. Tsy misy tsiny ka, misaotra indrindra. Iandry kely any dada aloha sika dia hanomboka ny dinidinika amin'izay ho fiaraha-miasa. Dada? Dadanao ve zany? Ie, monsieur Ratsimba, le DG an'ny orinasy e. Ary mba sambatra kosa ianao mba tonga dia efa sady zanaka DG zany ko. Dada? Miaraba tompoko. Miarabanao. Izy ry dada le olona iray asa amintsika eto amin'ny orinasa dia izy indray ry monsieur Manta ny Ratsimba DG ato araka ny efa nolazaiko anao teo moa zany. Ka inona moa zany fa dia manomboka eto zany ny fiara-miasako. Vity ny fanaova-tsiny. Faly miarahaba filoha lefitra vaovao eto amin'ny orinasa. Dia faly tafiaraka miasa aminareo ihany koa zany e. Sady tena mahafaly ahy mihitsy anie monsieur Manta izao tafiaraka miasa aminao izao e. Raha nilazanao efa henoko izay a. Maniry ny anana fiaraha-miasa aminao daholo mihitsy ireo orinasa lehibe ireo. Saingy sofa taty aminay no ntsika ny vitana. Sady izay ianao no misafidy anay na dia hoe efa teo aza ny faniriana izany. Ianao koa tsy mora azo raha teo. Isan'ny tena mba nahasarika mihitsy kosa anie orinasanareo ty e. Izay nahatonga ny hoe naleoko izao tonga dia tato aminareo ny safidiana. Ka tsy aleo raha ve mba asiana dombera kely aloha e. Mety mihitsy izany ry dada. Efa vonay tokoa ty ny champagne. Dia irina mba haritra ny fiaraha-miasa. Izay mihitsy no tena irina ka. Ndao ary. Dia nanahoana ihany ny dia latany? Lamma ka, nisotra tamin'ny ara-dalàna mihitsy. Ay kosa. Eny e, tsy azo ny zareo an-tsaina akory ne hoe iza marina moa za e. Ka mbola azo lazaina ho kely ihany koa anie lahy hitandratsimba farany iny e. Aiza no eritreretany intsony hoe le zanan-kitovo anie lahy. Ka izay ne mantso ahy e. Sady lahy anie ho efa iverin'Ratsimba fefa maty e. Gaga ihany izy ireny taloha ireny hoe tena tsy hita tsony marina lahy. Efa nandrany olo ijery tany amin'ilay tranonareo taloha iny mihitsy aza tamin'izany. Vao maika koa mampilamy mantetiko izany e. Sady io ve anam-ponin'inona amin'izao tsony e. Efa faly mihitsy izy fa tsisy afaka ny anelingely lazy amin'ireo fananan'ireo tsony hono rehefa samy maty nareo mianaka. Dia ho diso kajy indray zany Ratsimba raha zaniko. Sady izao koa za efa tafiditra ao amin'ilay orinasa tsara mihitsy ka hitany tsara eo zany. Tonga sika aloha e. Io aloha ilay trano. Misy olona afaka mamoha an'io vavahady io nga aho tonton? Andrasodina kely efa nilaza hoe miandry antsika eo ilay tompony ny trano ka. Aleo ampanenoiko kely ny sonnerie fa mety efa ao izy izay. Ka ahoana hono? Midira hono e. Efa io mamoha izy ireo. Tonga ianao zany dia miditra? Tsy akatra tsony ka.
ka ahoana fahitany tadamy mandiny? Oay, monsieur Manda mantsy raha iny fampiresahana tamin'ny tanikeo iny aloha ohatra ny olona tena mahafinaritra izy za koa mahatsapa an'izany kosa fa ety tsara ny fiaramasaniny ka iroborobo tsy ho elandray orinasantsika io sady saika matimaty izany izy io tatoato ka efa be deaibe anery dada le mifaninana amintsika dia efa mba hakiniko aminareo izany ny fampandrosonana izy io fa nga moa dada tsy andray anjara amin'izany ka nareo tanora angamba ka tena hiasa amin'izay ka dada efa hainao ihany fa efa lehibe efa azoazo ny taony sady le teniko anao iny koa hoe mandalo iny anina izany aza aleo aty an-trano foana amin'izay izay mety amin'ny dada ihany koa ane io zako fe manara-panjaitra fotsiny sady ho amin'izay koa anie ny tena namporiseko anao anaraka ny zapam-pianarana fitantanana sy ny fitondràna ny orinasa mba isy an'lono ny toerako fa tediavinao iza no isoloana eo eny efa fantatra ane izany fa ianao aloha dada ndana amin'izay matory ka efa tena alina ihany koa ny andro fa dia varindresaka teto sika bonne nuit dada bonne nuit indry za namarina tsara ny hiditrano aloha dia izay vao miakatra ny an'efitrano any Manda bogosy raha lehilahy marina raha tsy vao nahita azy dia tena taraiky mihitsy isy hoentindry matory tsara iny endrika tsikitsiky nakotipotika be iny ry tsy afoya ese ahoana mety tsara ny trano diso mety loatra indray arika tsara zany ka fa zao marina ho ary tonton Patrika ahoana lesy maninona ho ahy ianao raha mba mipetraka aty amiko aty zany ho ako ianao sady mbola tsy manambady ny trano nefa ny ianao mbola ho faina tsy aleo ve mba miaraka amiko ato ianao so anahirana zany ry Manda manahirana amin'inona ka na dia ny zavatra rehetra vitanao taminay sy dada fotsiny aza very tonton mba fanampiana eny ary eny mba fanampiana koa no nataoko fa tsy mahavita be toninona akory sady amin'ny manamako any dada lalako ny nanaovako andreniko dia mba valipiti aminao anie no ataoko nanampy tamin'izay vitanao fotsiny tokoa moa ianao tamin'ireny fa tena navonjy anay ihany tamin'ireny na dia izay kely vitanao fotsiny aza zany tsy maninona na mbola mifindrao aty aminay ianao izay fotsiny sady amin'izay koa izay karamanao mba tsy miala hofantrano zantsony ianao koa mino fa efa ho retraite tsy ho ela ka tsy aleo ve mba atao an'izay amin'izay eny ary dia ahoana nefa raha fantatry ny any am-piasana izay indritrako tsy ho tratsy eo ve ny afienina aza matahotra ny amin'izany ianao mody ataontsika hoe sécurité aty an-trano koa ianao raha ohatra ka misy mahitsy izany ka manontany Bonjour monsieur Manda Bonjour mademoiselle Tsiafoy sady atao hoe Manda fotsiny so manahirana zaniko inona moa ny anahirana amin'izany eo fa sika anie mitovitovy ihany ato ianao zanaky ny deba moa za koa filoha lefitra vaovao raha teo eny ariko ny anga moa misy mahasarotiny ka na za koa aza moa inona tokony ahasarotiny amin'izany fa après 30 minutes le réunion ampahafantarina anao amin'ny atao am-piasana rehetra sao dia adinino tsy adiniko ka ary za ndray tena faran'izay olona tena mari-potoana mihitsy hitako amin'izao ka sady marika ny fahamatorana koa izany izay ny eo ahy dia rehefa avy eo izany aloha fa hijery zavatra kely any amin'ny birao any ambadika any mastoary ianao fa rehefa eo izany merci oay fa efa hitanao marina moa le biraonao oui efa natoro le réceptionniste ka efa avy tany mihitsy aza ay kosa alaiko amin'ny biraonao izany ianao rehefa avy eo dia miaraka makao amin'ny salle de réunion tsika ok mety be zany
Zay fa rehefa avy eo ary eny akia mila hivoaka sepitra mihitsy na vo mavita miresaka aminy. Mahafinaritra rangaha io lehilahy io dia mba mahatsapa izany amiko kokoa ve izy? efa tafapetraka tsara ao amin'ny orinasa zao ah 3 volana katroka izay na filoa-levitra atao. Efa nisinisy kely ihany a? Ie, izay indrindra ho ary tonton. Dia ahoana amin'izay zany nataony lahy? Efa nisy an'ireny tetitetika maromaro efa napetraka ireny e. Ary ilay tetika voalohany iny izao no tena heran'izy rehetra mihitsy. Dia raha sanatria tsy mahomboka. Tsy tonga dia mieritreritra be an'izany aloha ka atao fotsiny izay faraizako rehetra dia avy eo atao izay hampahomby azy zato isan-jato e. Raha sanatria tena tsy mety mihitsy moa dia tonga dia fidirana tsehatra manodikodina ny orinasa io amin'ny anarako izay mihitsy izany tonga dia ataoko e. Fa mbola nano sarotra koa izany a? Tsy mora mihitsy aloha izany e. Na nitahatasin'ireo aza mantsy tsy ao fa any an-tranony zareo any daholo. Fa nanany dada nefa tsy maintsy ataoko azoko e. Eny e, rehefa mipetrapetraka tsara daholo fotsiny fanatanterahana an'ireo dia lamina sy vita foana io na andany fotoana azy e. Ka le izy aloha tsy vita amin'ny fotoana fohy mihitsy e. Fa mino aho fa efa mipetrapetraka tsara daholo araka ny filazan'la azy a? Efa manatanteraka fotsiny asisa ka. Ho atomboka androany mihitsy ary izy io a. Dia bonne chance alako. Tonga eto ampiasana sahady moa tsikitiko. Aleo ianao tsy midina ohatran'ny mahazatra intsony fa ao anatinao mihitsy ianao izay vao midina e. Fa gaha moa tsy ny hoe ny tsy ahitany ao ampiasana antsika mifandray be no nanaovantsika an'izany foana hatramin'izay e. Dia nahoana no... Tsy maninona intsony nahita an'ireo tsara ary tsika ka efa nisy amam-bolana izay ny tato ka tsy dia hagaga be intsony raha mody lasitsika fa sécurité any an-tranoko amin'izay ianao noho ny hoe tamin'ireny vao tonga ireny aho zao no tsy nety raha tonga dia niasa tany ianao tamin'ireny e. Azony tonton ve zany? Ay ve. Izay indray no tsy nieritreretiko. Izay le izy. Manda, bonjour. Tsy afoy marina. Bonjour. Efa mitadiny tsy ahita tsony koa Aiza koa e. Farina kelany sava le lakile ampiroako fotsiny dia izay no... Ay ve, le veriko fa mody fanina. Koa tsy inona kosakiko. Fa misy zavatra atao marina nga tsy afoy izao? Sa maika? Ka, fa misy inona? Misy resaka kely mba tiako atao aminao izay ho ahy. Raha manam-potoana fampiresahana amiko moa ianao mazava ho azy. Hatramin'ny oviana indray koa moa no tsy manam-potoana fampiresahana amin'ny filoa-levitra. Eny moa e. Ka le izy tsy inona resaka tsisy idirany asa mihitsy ko. Fa resaka inona? Andro soa aloha atao amin'ny biravako ato e. Mba resaka inona loatra re zao e? Mahazo toerana ary dia ho resahako aminao le izy mba tsy haminavinana ho anazy be tsony e. Eny ariko, miainonao Tsy afoy a. Efa elaela kely ihany izay no fanerasirako tamindry e. Ataoko hoe efa fantapatatro kely ihany ny amin'ny ampahany ihany ngamba mombamomba andry. Ie, amin'ny ampahany mihitsy ny aloha fa tsy amin'ny rehetra e. Ka izay mihitsy vako. Aty ihany ry tsy inona mba mifanerasera amiko matetika dia izay momba andry miseho aty ihany mba fantatro. Fa te hafantatra misimisy ihany nga moa Manda. Azo lasaina roa za mihitsy moko. Aleo tonga dia vataniko e. Tia andry za. Tia andry ho za. Nandritra an'izay fotoana faneraseratsika tato izay a. Dia ohatran'ny soko miadana tato anatiko tato ny fitiavan'andry. Tsy hoe tsiniko ve nefa tsy fananiko koa nefa izany e. Aza atao mahatezitra andry koa nefa raha ohatra ka... Tampoka loatra amiko fotsiny ka. Eny e, na za koa aza ne tsy nanapono tia andry mihitsy e.
zay valiteny indriny nefa na hoenina ho tsy dia ekeko daholo. Mananambara amiko ve tsy afoy? Leo angamba manda hodiniana aloha. Tsy maninona mihitsy. Miandry aka. Fa roviana nefa mba ho valindry za. Ahoana re zany? Aleo rapitso hariva ary. Zany? Ok ary. Tsy maninona. Dinio miadana any aloha fa manaiky izay valitenindreo foana ahy. Raha sanatria tsy mety fotsiny aza atao manimba fifandraisantsika izany. Aza matahotra ianao e. Eny ary. Izay no resaka mba nilaiko amin'ny fanaovana tamindry fa misaotra indrindrandrino na fohy fotoana kely dia misaotra indray koa ny elingeleniko. Tsy misy fisaorana re. Fa hono ohatra ny nahita amin'ny Patrika nivoaka avy tao amin'ny fiaranao ateo. Niara tonga anganareo? Tafiona tany an-dalana sa azafady aloha raha manontany anao an'izany fa ohatra nakagako. Ay ve, miasa any amiko koa izy e. Miasa amiko eny an-trano moa izany e. Nila sécurité moa za dia ireo tato ampiasanareo ihany no jerijereko dia izy no resahako raha nazoto. Amin'ny alina ihany mantsy no tena ilako azy dia ny atoandro moa izy izany efa afaka miasa aty ihany. Ay ve, fa avelako kely ary aloha ianao e. Mazotoky dia aza adiny ilay resaka teo Tsy adiniko iny ka. Aza matahotra ianao. Raha mba hainao mantsy fa raha ny sitrapoko amaly ianao inona dia izao aza fa mba fomba fotsiny ilay hoe andinika. Tia aho manda. Raha mba hainao mantsy fa za koa nefa nahitanao dia efa tara taminao sahady e. Ary nakatoerana mihitsy fitiavana anao. Ho tanteraka ihany ny nofinofindrisak'alina ary tsy afoy Ary alindalo lehilahy zany nefa hoe ny alalobe mihitsy nareo sy tsy afoy tany ampiasana. Mbola namalifaly ny zanaka n'ilay baniny e. Anga, fa mbola taiza hono zany nareo e. Ary hatramin'ny ovinona no lasa miaraka mivoaka ohatrany ireny. Mino mantsy fa tsy resaka asa. Dia tena tsy resaka asa tokoa aloha e. Efa anteny anao afaka maly ihany aloha fa ho atomboka amin'izay ty lalao mangy ty e. Nitory fitiavana taminy dia androany namezany valiny ary hitako aneny nanontany ahy izy maly hoe so efa misy olona miaraka amin'lahy ty e. Gaga ihany tonga dia nanontany an'izany tamiko izy dia lazainy ihany hoe efa niresahany lahy zony fa miasa ty amin'lahy ny alina. Sivoka. Ka hita ilay anao nidina avy tao amin'ny fiara tany ampiasana iny dia nanontany izy. Dia nanahoana aloha ny valiny e. Hitako eto fa ohatry ny raikitra zany raha izao fatako an'lahy zao Tonga dia nety mihitsy ny tantanako tiako hony izy. Dia raikitra ty zany fa ilona nila ezaka indrindra ka iny ary morako. Nefa sao dia tsy mety ihany lesy Inona no tsy mety ry tonton? Ka le tetikelako. Tsy afoha angamona ninona fanondraina ny ratsy e. Ka za koa anie tsy haninona azy e. Anao zay azokony arenandraiky fotsiny ne za e. Dia ny tsara ihany ka. Ohatry ny tsy dia tiako raha any amin'ny tsy manatsiny alany amokona. Tarakiraiky foana mihitsy ny tato atiny zanako vao miditry ny trano e. Dadakoa, mbola nisy nalehanay sy mandakely dia efa haiko ka nandalo kely tany ampiasana mantsy tany keo dia samy tsy nisy taonareo. Nisy ny ilany dadany nga? Ka fa teny fotsiny ary tsy afoy hoe hatramin'izay ny rahanareo somandry zay dia niova mihitsy ianao. Marina e. So mbola lasa tsy rambina reny ao amin'ny orinasy e. Imanda koa filoha-lefitra raha teo. Tianareo mihitsy tia mifampitaritarika eto sy aroa amin'ny ora fiasany ty. Tsisy tsy rambony izany ry dada. Mandeha tsara foana ny asanay. Sady izay kosa ve dia tsy mba hanokana fotoana ho anay manokana mihitsy ka. Eny e. Tsy mandraranareo anie za e.
saingy efa nametrahako fitokisana any amin'ny fitantanana ny orinasy io koa nareo ka zafady. Mahazo matoky anay foany tady fa zao marina ho ahoana? Mifampiresaka sy mifandiniky tsara zay sy manda dia tapa-kevitra ny roso amin'ny raharanay amin'izay zay sy tada. Sahady Ye? Tsy voafiry volana zay ny rahanareo? 5 volana. Fa tsy zany koa anery tada no mitondra an'io fa rehefa samy vonona izy dia maninona moa So dia mandeha mafy loatra nareo zany ka mitovy ihany anie izany na iandro rofina na iandro rofiny fa vononana foana no mitondra an'io dia izay efa vonona. dia efa vonina ny anambady any tsy fo zany alahy? Fa ahoany? Ohatrany tsy niheritreretiko tonga tany amin'izany tia nataony latiko. Sa efa nadaboka le tetika? Daboka ahoana kory tonton Ka ahoana ary nareo ty hoe hivady tampoka ty tena tia lahy zany tsy foy? Tsy tia zany ary tonton Dia fa ahoana fotsiny? Hainao tsara ny antony arahako taminy Dia anambady olona tsy tia lahy kory zany alahy? Karaha zay ve moa ny ampilamany tetiko maninona So dia mba manao adisona be amin'izany ary manda. Na ny fiainanareo atokantrano ao aorianan'izao raha ve mba anahoana? Kalmy ianao hoe efa voahomako daholo ny zavatra rehetra fa ho hitanao eo hoe tsisy ampanano sarotra mihitsy ny amin'izany. Dia ny zanak'olona iny ka? Zanaka Ratsimbe. Averiko amin'ny lafoana hoe Ratsimba ny diso fa tsy misy idirany tsy afoy mihitsy. Dia ny adalandrainy kosa ve le tsy dia? Niara ory tamin'ny dada koa ania tamin'izany fotoan'izany ry tonton nefa noho izy no Ratsimba. Dia izay sy dada tsinitsinina aza avery tonton ny jinjany nataony mihitsy tamin'izany. Dia maika kosa ve fa raha mba mijinjany izay vokany nataony koa ny zanany dia inona no tokony hagaga azy amin'izany? Eny fa na izany aza miteny any ahy so dia mba misy hevitra hafa azo lahy atao angalana hafanana indray ny lafa tsy mba amin'izany kosa Aza matahotra ho ahy ianao tonton dia ny tsara ihany lesy fitiavana ny lahy koa ny tenenako an'izany. Eny misaotra anao foana aloha amin'ny torohevitra rehetra tsy mbola nanara mihitsy ianao ry tonton izay sy dada mihitsy moa zany tsy narianao mihitsy fony fahavelony moa zany. Eny fa na dia mifanalavitra azysika dia mifandray tamiko foana ihany ianao. Indrindra fa tamin'ny fampahalalana an'izay zava-misy sy ny seho rehetra tao anatin'ny orinasy io nandrindra an'izay fotoana rehetra izay. Izay nisany nanampy abetsaka nahatongavako tamin'izao sy izao tetika rehetra izao misaotra tonton Hay ve tsy avoy Bonjour lahy. Bonjour Ndry, ça va? Oui lesy fangamotsy andeha hijery an'ilay akanjo indray tsika sy lahy fa toa mbola tsy vonona akory lahy. Tsy vonona hoana koa moa kifa nga dia misy fimanana be amin'inona ny hijeran'izany sa tsy mety amin'indringa ny akanjoko amin'izao? Za nga ny teny hoe tsy mety ny akanjo fa jereo ny ilay taratasy be dia be eo amin'ny latabatra ao Hay ve zany fa ny teny an'izay marina moa Ndry fa misy resaka momba reto taratasy reto marina tokony ataoko amin'Ndry? Inona? Taratasy asa vero? Ka fa inona? Ka efa kaiky ihany ary tsy afoy ny datin'ny raharantsika. Taratasy bananako reto tsara angamba asiana contrat ny amin'ny resaka fananana ihany ty fifanambadiantsika roa ty Fa ahoana ka? Anga dia tsy mba manirina amintsika ho mandrakizay lafa dia hoe sosanatria tsara ka indray andro any. Izay mantsy amiko ny tena hevitra izany. Aiza gory tsy avoy tsy hoe tsy maniriny antsika tsy ho mandrakizay fa tsy mahalala izay iseo tsika tsara kokoa raha mba fantatro ao daholo hoe reto ny anahy dia ny anao koa mba fantatro. Isy tinjovantsika ny taranaka ihany koa izany raha sanatria moa ilay fieritreretanao azy teo dia mba samy miala amin'ny fananany avy tsika fa izay mihitsy no atao anatin'ny fanarahana. Eny tsapako hoe hevitra mety ihany izany nefa zavatra mety foana izany tsy afoy ary mino aho fa nantadanareo iny aza dia mieritreritra nanao ohatr'izany koa fa mety mbola tsy resaka taminao fotsiny ka aleo aloha miresaka amin'ny dadako. Resao mihitsy ary izy aloha dia rehefa mety dia mba ho eto aty daholo ny taratasy banananareo jereko
dia ny anamo efa hoentiko foana ho jerenareo amin'izay fotoana izay. Fa andao amin'izay aloha andeha ka? Ndao ary aiza moa ny lakile amin'ny fiara teo? Ay, hita izy ka. Ndao ary. Tena hevitra mety mihitsy zany amin'ny man'izany ka. Zaza voasaky-resaka aminao momba an'izany mihitsy. Zany very tata? Eno amin'izay re tsy mba assurenako hoe mahazo anjara tsara ny mihitsy zany ianao Fa nga moa za ihany no mahazo an'izany ka? Ka normalement aloha ianao ny vehivavy. Ny miditra amin'ny rehetra sy ny amin'ny fananany zarena misasaka aminao daholo. Ka ny ahy koa ve tsy tokony ohatran'izany e? Eny fa ho resahantsika tsara fotsiny manda dia ny avy aty aminao tsy sasahana. Satria nahoana ka? Zay Koa raha tsy adala koa izy ry dada ka naiky an'izany aleo fa izany resaka aminy amin'izay. Ho hitantsika eo izay valiteniny. Ay, efa ato nareo. Salama daholo aloha tsika rehetra. Salama ry Sermanda. Bonjour. Mialatsiny aloha tarakiraiky kely za vao tonga tato am-piasana fa nisy fotoanana kely koa mantsy teny amin'ny lalany. Tsy maninona ka, za koa aza vao haingana kely teo ny tonga e. Ay ve? Dia ahoana? Efa nentinareo zany le taratasy? Ie, efa nentinay ao ka. Tonga dia atao hoe isasahana daholo zany izy ty sa hoe ahoana? Ie, zay ka. Zany hoe hitambaranay roa eo ihany daholo zany le izy e. Hisitsinjovana ny taranaka ihany koa e. Raha sanatria misy ny sampony. Ka marinina raha ny any tsy hafoy ny 300 ihany. Izy mantsy vehivavy. Ianao lehilahy ny tokony amiana azy. Ny zazakorany amin'izay hoe raha sanatria misy ny sampony izay mino fa tsy maintsy any amin'ireny. Mitady ho tia kely indray ialahy Ratsimba. Tena mbola tsy miova ihany lahy. Savy tsy mety zany ozy manda. Eny e, azoko tsara aloha izay tianao lazain'izay e. Nefa na zany aza tsy aleo ve atao mitovy foana e. Tsy maniry nisarahana koa nie izay e. Raha zany mantsy dia tsy aleo ve dia n'izao dia ajanona fa atao inona koa mbola itirana ihany. Dia raha mbola tsisy zaza ny sanatria misaraka dia ahoana? Ny amin'izay indray raha mbola tsisy ny zanaka dia samy miala. Samy amin'ny fananany aby fa tsy misy ny ankizary e. Izay mihitsy no soratana amin'ilay contrat any ka. Ay, tena ohatrany tsy ahavoa amin'ity Ratsimba. Tena fetsipety. Nefa raha ny fananany koa mino aho fa tsy miteny akory izay anay. Ka ahoana e, mety aminareo ve? Mety ve moa tsy eto fa... Mety tsara lesy mazava tsara koa izay. Koa raha sanatria misaraka amin'ny tsy mbola misy zaza eo akory zany tsy hafoy tsy miala maina. Ohatra ny variana be mantsy dadanareo zany ko. Mety ka. Aleo koa aza isy fanarahana tsara ohatran'izay mihitsy e. Eny ary e. Iantso ny avokarako aloha zany dia asaiko karakaraina izay e. Fa mba mila an'ilay taratasinareo hijanony eto aloha fa ilain'ilay avokarako mantsy le izy. Voatsoko mantsy izy dia androany any izy dia efa mandalo eto makan'ireo. Miaraka amin'ilay anako moa zany e. Avo eo ilay taratasy ry tsy hafoy fa mahoetiny tsy hafoy moa dia androany any kosa ilay taratasy Zay tsy hafoy Aleo fa teneniko izy e. Dia zahanao vitany androany any ny ilavana ny taratasy rehetra. Zay. Manda. Nono tonton? Tena vonina amin'io ampiakatra ny tsy hafoy marina zany alahy. Zavatra efa rapitsikoa very tonton dia mbola anotanianareo ihany hoe vonina ve asa tsia? Aleo ikany aloha manontany fa sao tsy tiany lakorany eo mantsy izy e. Hiditra anaty tokantrano tsy misy fitiavana zany tsy raha zany Ialahy koa mbola tanora raha teo
aza manany amin'izany re ianao e. Ka tsy azoko anie. Maninona raha nizana natao zay azona manodina ny orinasandratsimba dia vita e. Ny lahy ty tonga hatrany amin'ny hoe anambadiny zanany mihitsy. Dia ao zany alava mieritreritra ny aninona, ha? Zay vao aka mifananany tsikelikely. Sa anao zay azona ny taratasy mpananana manontolo mihitsy? Izy daholo zany tonton a. Saingy tsy mila miandry an'izay raharaha sy tsy afo vita akory moa zany dia efa vita daholo izay e. Ka zay ny magaga amin'ity ataon'ny lahy ty mihitsy e. Kalma ho ahy ianao e. Ka Ho hitanao eo foana ny tena fandehany. Dia rapitso tonga dia mandeha any any am-piangonana ianao fa za sy ilay avoka iny niaraka e. Mbola akazy mantsy za ty. Oji, faiza ihany ary tia mandy. dia gaga mihitsy aka. Ianao ndray ve ny tonga alohany aty? Tsy azoko mihitsy. Amin'ny hoe efa niotrany atsasakadiny izay ny lera. Sady tsy malala miantso akorina mba miteny. Mba omeo telefona marina aloha dada. Aleo aloha atsoko ka. Ty, dia mba teneny tsara ao fa ohatry ny tsy matotra mihitsy izy a. Le, ty maty koa ary ny findaingo. Dia ho sanatria tokoa ve ka... Patrick! Patrick! Fa ataonao inona koa Patrick e? Anontaniana loko. Ahoana izay madama kely? Fa aiza kay manda azafady. Anga tsy niara nandeha nareo? Tsy niaraka izay ka. Malialy izy dia efa nanafatra anao hoe tonga dia mandeha aty am-piangonana hono za fa izy mbola akan'ilay avoka. Dia aiza izy izany mbola tsy tonga foany e. Na za koa aza nge magagy e. Manda, mba aza misangy ratsy ohatran'izao kosa moa e. Fa aiza re lahy? Iny kosa iny ny fiarany ka. Ino ny fiarany iny? Aiza? Eny marina. Tonga ihany izy. Andasa aloha aho eny. Fangamo mifandray be Patrick sy mandy. Miasa ny amin'ny any an-tranony koa pa. Mademoiselle Tsefoy a? Ahoana Patrick? Efa vonona? Hiditra amin'izay? Dia efa maninona hono izy ny tara? Maninona koa mbola tsy mivoaka anaty fiara ao ihany e. Mba teneno le tsy hoe ela loatra. Sao alehako eny mihitsy? Andraso aloha fa ny amin'izay mihitsy no resahako aminareo io e. Fa ahoana e? Eno a? Fa vonona manda sa tsy e? Kay manda mihitsy aneny tsy ao e. Maninona? Fa mbola aiza? Ka tsy ho avy hono izy e. Le avoka sy ny sofera ihany no ao anatin'ny fiara io. Manda! Fa maninona kosa nataon'ilay ohatran'izao? Fa inona ny andoto natongavany? Ka tsy vonina ny any ambady anao indray hono izy e. Maninona? Tsy manaiky azo kosa. Nahoana ny zanako natao ohatran'izao? Aiza ny trano iny fa ataoko malala ny anarako iny? Manda! Fery atata! Sady malala baraka anay mantsy. De ty ny avatra farany. Inona koa ty? Tsy haiko. Nasain'ilay avoka ataony menanao ty. Zay fandeha e. Patrick, hoentany amin'ny Manda. Ka zay misy anazy anie tsy hitako e. Loziny ty. Fa misy inona? Fa taratasy iny. Lasa manda ny Dada! Fa maninona ianao? Fonjeo aloha pa. Fa mbola minjiminditra be ty. Dada! Tonton? Fa mbola taiza foana ianao sao vao miditra ato an-trano e? Fa ino ty natao lahy e? Fa inona hono ty nataoko e?
tsy ianao ihany angamono no teny tamiko foana hoe tsy misy tokony hidirako anaty tokantrano tsy misy fitiavana akory izany e. Eny fa mba hailalahy moa ny zava-nitranga. Henoko tamin'ny chauffeur sy ny avocat e. Ninjitra tao hono raha tsimbako. De efa elahy izy zany ka mbola nanontany ana foana lahy hoe taiza foana. Mbola niaraka tamin'ny tsy afony tondrany tamin'ny amin'ny hopitaly alesy a. Fa ngamo ny havandratsimba rehetrarehetra tsy efa tany daholo ka. De nanina moa zany mbola nandeha tany any ianao ty e. Eny mariny zany. Fa nampalahelo akoso tsy afony tena mariny e. Iny any le tsy lefa niteneniko an'lahy hoe tsy misy idirany tsy afo le resaka e. Ka tsy efa tsy nanambady aza koa ary ve zah e. Tsy efa zay ny tadiavinao. Ka mba tsapalahy moa ny zavatra rehetra nahazo azy iny. Sady afa-baraka izy fa tsy tonga akory ny olona nandrasana mpiakatra azy. Amin'io efa andro ny mariazy mihitsy alavy ny vadika. Ka efa hainao anery tonton fa tsy tia azy zany aho e. Eny e. Fa maninona raha de melo elahy de efa niteny azy fa tsy anena baraka ohatr'izao kosa izy e. Ka niadalan'ny rainiko. Raha tsy ny rainy tsy nanao ohatr'izao mihitsy aho e. De zao koa zao ny ray marary. Tapaka lalan-drara tsimba. Mitotona androany daholo zany zavatra zany. De tsimba mampalahelo an'lahy ve lesy tsy afoy e. Raha mba nampalahelo an-dratsimba tamin'izany fotoana izany ry tonton a. Mety mba nalahelo an tsy afoy ihany koa angamba ka. Manda, ianao mihitsy ny tadiako. Tsy afoy? Manda, fa maninona nataonao ohatran'izao e? Tsy tia anga ianao? Tsy te hiresaka amin'izany mihitsy aloha za tsy afoy a. Fa maninona? Maninona ny tena ilainao baraka ohatran'ireny? Miala tsiny re za e. Manda, tena tiako ny eo ianao e. De inona no nahazo an'lahy tampoka ka nahatonga ny lalànanao an'ireny? Iny e, mbola fantatrao ihany zany fa angamba aloha tsy androany ka. De mba lahy moa nahazo an-tada tamin'ilay taratasy nanome lahy iny. Marary tata, niditra hopitaly, tapaka lalan-drà izy Manda. Oui, efa ny fa. De tsy rototra koa ry lahy. Fa inona tsy nety nataonay tamin'ny lahy e? Maninona izay nataony lahy ohatran'izao? Mbola fantatrao aho zany fa tsy androany aloha. Manda, tsy napoziko andiso fanantenana-peo ohatr'izao e lahy. Ka zay ne nialako tsiny amindry e. E maninona mangorongorona entana be ato amin'ny birao ohatr'izao ianao? Ka iala atako. Manda, mba miangavy moletsy a. Asa tao an'izao a? De andeha koa izany e lahy. Iala ato amin'ny birao ty a rehefa esolo birao vaovao e. Zay ny tena marina. Manda, fa iny ty ataonao? Inona zao ny fahitanao azo ataoko izao e? Fa maninona navoakanao amin'ny birao any entany dady e? Satria tsy ilaiko. Satria tsy ilainao ahoana e? Fa lalana vezana ahafahanao manao an'izao? Angamoa ianao tsy fa te hiala ato amin'ny orinasa indray ka? Raha reny efa vitanao taminay ireny, mbola mahavita mijanona eto sy manao an'izao foana ianao? Iala tao amin'ny birao ako no niteneniko taminao fa tsy iala tao amin'ny orinasa. Fa inona mihitsy mahazo anao ty e? Dia lalana vezana ahafahanao manao an'izao? Mipetra tsara ianao sao akako sécurité a? Ianao no ahiko avoaka an'ireo eo fa andramana e? Fa mbola tsy nivakianao nga le taratasy nahatapaka lalan-drà andrainao iny sa hodianao adaly e? Mana, fa tena marina ve iny e? Inao tsy afoy to tsy azoko ka. Hainao le zazakely e? Taratasy efa mazava tsara iny ka marina iny sa diso ahoanandray e? Avoaka ny fitondra an'iny tao e? Tsy vanina ianao e? Ny fitahanao izay, dia ahoana na ahafahanao nanana n'iny taratasy famindrana ny fananana rehetra taminao iny? Sady misy oso ny an-tada. Tsotra ka, tsy dia sarotra loatra. Taratasy hafa no nivakiana taminareo tamintsika lelanao contrat mialohan'ny mariazy iny. 5 taratasy hafa kosa no nataoko ny soniavinareo e. Ndray, dia nisy loko fanananay fotsiny izany no tena tanjonao fa tsy nisy fitiavana akory. Ka zava tsara. Tsy nisy loko izany afa naka ny anjarako fotsiny. Anjaranao inona? Nisy inonanao teto? Nisy ny fananandraiko tsy afoy a. Fananandrainao?
rainao iza Anontanio Andratsimbe. Anontanio Andratsimbe. Mino afa mbola afaka mamaly anao tsara izy a. Ny lalan-drahany fotsiny ny tapaka fa tsy mbola mona izy tsy akory. andray fa raha tsy ataonao an'izany koa ny raiko e. Anontanio azy fotsiny e. Iza hono hoe zanotovy zany fa zay ny rainy manda. De mandehana amin'izay ianao aloha mandehany fa tsisy anaovan-javatra mihitsy ka. Tsy hiala eto ahy e. Ary hosoloky ianao fa pisoloky. De aza miala eo ary zaniko. Saingy akombony fotsiny ny vava fa aza miteny betsaka eo ntsony. Fa inona loatra rety nahazo ny mandy ty e. Tena mivadika biby mihitsy. Tonga soa atao trano ry tata. Soa fa mba ny tsara vetivety ihany ianao. Tena afa ihany zany tonga ato an-trano zany ka. Ndry de lasa mandringaringa toy izany ny fandehan'ny tata. Ny firesany indray mba mazava tsara ihany na dia izany aza. Tsy ohatran'ilay tamin'ny voalohany tamin'ny hopitaly iny. Tsy afoy a. Tsy afoy. Aizy manda. Atao an-tadinina izy. Mahazo amiko iny. Nazoko takaitra ohatran'izao. Vao mody koa very tata dia izany a. Izay hatsara ny fahasalamana aloha atao. Ka tsy manaiky ahy. Ahoana ny fananako ny solika iny intsotro izao. Ho toriko iny. Mamitaka atsika iny. Sady zay nanala-baraka atsika raha teo. Dadako, rehefa tena salama ianao mieritreritra an'izany fa... Tsy misy an'izany tsy afoy a. Oay, fa dada, misy fantaniana marina. Fantaniana? Efa ela be ty ny tenenin'ny manda tamiko. Tamin'ny dada le voaniditra hopitaly kelikely reny a, fa zao vao antaniko. Hoe ahoana zany e? Iza ry dada izany tovo? Tovo? Tovo izy? Fa maninona zany? Ka tafaresaka tamin'ilay nangalan'ny manda fananantsika izay izy. Tamin'ilay indray mandeha izay dia ny fananandray no nalainy. Dia izany tovo izany no ny reniko. Fa misy inona? Inona mataitra be any dada? Loza, ay zanako le tovo io. Ary neveriko fefa maty koa an'ilay io e. Ay ka napiditra ny tsy tokony ny ampidirina tao amin'ny orinasa. Maty afananako. Tsy azoko mihitsy. Fa inona daholo izany tenin'ny dada izany e? Enao ihany na tonga an'izao. Fa zahoana ka? Ny resaka dada aza tsy misy fantatra akory. Enao no nanapepopepo ny anakena hiarasa tamin'iny. Avy eo koa mbola nahita an'izay niaraka tamin'iny. Raha tsy zany reto zany tsy nisy fananana lasan'iny zany teo. Ohatray? Fa ahoana e? Fa iza ho aly tovo? Ka ianao efa ho tantarako anao e. Aika tena soloko fananan'olona koa ane izany tata tamin'izany e. Rariny raha hiteny izy fa fananandray no nalainy. Fa olana iverenan'ireo amintsika ary tsy foty davina fa tsy mbola manome rariny azy eo ihany ianao a. Koa inona ary va olana omeko amin'ny dada eo? Na nanaovany dada an'izany olona izany aza ve dia mba rariny? Oka aloha e. Oka aloha fa izany tsy mbola nampandroso anareo e. Fa inona izao ry? Manda! Miarahaba Ratsimbo. Ary misy inona ny desahalan'ny nahita reninona reny mihitsy ty fahitanao anay e? Lasela mifoaka. Moramora ihany fa sao dia ho tapaka lalan-dra fandroany eo ndray a. Ary laha koa zany tsy Patrika nalalany io hatramin'ny voalohany fa tsy niteny alahy. Inona moa no tokony ho tenenako amin'izany e? Raha reny efa nataonao tamin'ny tovo reny ve tsy mba hiverinao anampin'ny zanany kosa ampy mba ahazona fananany? Tsy mila lahy miasa ao amin'ny orinasako tsony ahy e.
Piasa kely io laka manana toetra ohatrin'izany lasa lahy ary lahy mo efa tsy dia azoko hatramin'ireny alana manotovy be reny tany lisa mivoaka. Fa nitsiana kely aloha hoe efa tsy ianao tsony ny tompon'ny orinasa monsieur Ratsimba ary tsy anjaranao tsony izany mandroaka azy ao anatin'ny orinasa ary tsy ho mpiasa madinika ao amin'ny orinasa izany tsony koa izy fa aza manahy amin'izany ianao e. Lasonareo mivoaka any e. Nareo ary izao no tokony havoaka anaiko izay ny antony nahatongavanay aty io e. Aza miretirety eo le tia lasa manareo mivoaka any. Moramora ihany tata sao dia manino indray ianao ka. Teneny tsara mihitsy aloha ki fa mila mitaiza fahasalamana mihitsy izao io dadanao io e ary tsy mirediredy mihitsy akory fa mila miala amin'izay nareo hipetrahako amin'izay koa ny trano fa efa anahy tiako ny taratasy raha mbola mila fanamariana faraparany. Fa maninona loatra rery mantany dia ataonao azao izay dia ho aiza izany izay? Marina hoe nanao tsy mety tamin'irainao tata fa na dia izany kosa safety mamaly faty be aminay ohatra izao ianao e. Alainao daholo dia inona sisa mba anay? Ohatrany tsy namelany Ratsimba koa na dia ny sisa trano kely azy dada tamin'izany fotoana izany e. Tadidiko tsara fa nanofy izay tamin'izany. Sady afaka mandray an Ratsimba koa ny ao am-piasana raha mila vola vonjimaika hanofana trano nareo e. Ohatra mbola afaka andraisana azy tsara mantsy le postan dada tamin'izany ko raha ny karaha mandray misy ohatran'ireny niraisin'ny dada ireny mihitsy ao azy e. Ary toa tsy mahateny intsony ianao Ratsimba. Tsaronao tsara daholo angamba nataonao andraiko Tsy mba nampalahelo an'lahy ve tsy afotanikeo iny e. Anomboka indray koa tonton sy le anao resaka ohatr'izany ka tena nampalahelo ahy anely tsy nijery anazy. Raha Ratsimba tsy dia nirarahiky loatra raha izy sy ny ara-tsindohany hatramin'izay fa tsy afoto tena nampalahelo anahy ka ny adalandray ny aretany an'izao koa marina e. Ka ianao koa kay ny tena malahelo azy dia izao mody anontanotaninao anazy eo foanako ka zany tsy mbola nandroaka ny tsy afoto ao amin'ny orinasa akory e. Afaka mbola miasa ao tsara foana mihitsy izy ka saingy izy moa izany tsy tonga tahantsoniko. Na ny fahaseranany tamin'ny Ratsimba narariny kosa ve moa e. Inona ny fotoana nahafahany asa tamin'ireny dia rehefa tonga ao izy izany voaray miasa foana fa izy ihany io mino fa afaka hiatrehan'izy ireo ny fiainan'izy ireo tsara mihitsy ny asany ao na dia midina kely fotsiny aza ny poste. Raha mbola eritreritry no any amin'ny orinasa izany tsony iny raha izay hitany nataony laretra izay dia efa mahavita amin'ny fiainany izy izany ko na efa mahita an'izay havita amin'ny fiainany ihany ka ho tereko ve moa izy za koa tsy nambitamby azy amin'izany mihitsy ry tonton mafy anery tonton ny aretako vao tonga amin'izao misy anazy zao za e. Nainga avy tany an-Ratsimba izany tamin'ny fahavelon'ny dada izay ny aretan'ny dada amin'ny mafy rehetra koa na izany ara ny aretako ny nandritra ny fotoana mipetrahako tany amin'ny anabavon'ny dada tany koa anie. Nanampianatra sy ny ohatr'izany azy izy dia latsalatsa sy vava be foana ny setrin'izany mifanenjehana rarahany rehetra ary raha tsy vita daholo izay sitrapony rehetra tsy azoko natao mihitsy izany hoe andeha akany am-pianarana izany. Tena izay no nahatsapako an'izany hoe ngidy mipetraka manolona izany ry tonton Patrika, manao any ianao? Mademoiselle tsy afoy salama fa manao inona ty? Saika mba hitady Amanda. Hitady Amanda? Fa ahoana? Raha resaka asa mantsy efa ny andriandry niverenanao taty foana izy tapabolana izay saingy voamaly mihitsy no laza fa ampy izay ny fotoana ny andrasana anao ka tsy mandray anao tsonony izy. Ny andra hiverinay asa tato ihany ve? Eno ako. Tsy nieritreritra an'izany mihitsy ny afa neveriko tsy andray atsony raha reny nataony tamin'ny onanay farany reny indrindra fa ny teniny tamin'ny dada tamin'iny andro iny. Ka Amanda anie raha ny tena tokony ho izy tsy haninanao mihitsy e. Raha tsy mba rainao ny nanana ny olana. Saingy izany any ahy mino fa hanana ny olana ihaniko. Eliko ny raiko tamin'irainy aza izany fitaovana nampiasainy namaliny azy. Toa manome tsiny ny tenako ihany tamin'ny tenin'ny dada tamiko indray andro izay hoe izany fototro izao. Aza manao an'izany e.
ny amandy iny vokatry ny alahelony andrainy tamin'ny nataony Ratsimbarainao azy. Raha napoziko nisy daholo izany tantara rehetra izany mba mety afaka nandamina ihany any resahana tamin'ny manda tamiko hatramin'ny voalohany. Dia mino ianao fa nanampy azy raha notantarainanao zany? Tsy haiko fa mba mila azy aho aso ao. Ka tsy haiko anie na afaka handray anao izy na tsy Tsy afaka mandray anao any izy Fa efa nteneninao mihitsy nefa hoe izaho no mitady azy. Efa niteneniko mihitsy. Ary zany aza ny voamaika tsy nampazoto azy handray anao koa. Eo moa mba hiagavio izy Patrika. Tena ilaiko maika be ne. Ka na leo ary andehanako ao tsy afoy mijanona aloha ka. Avy aloha. Aleo ao raha tsy mety izy. Tsy afoy Tsy afoy? Manao manda. Tena nisisika anao tamin'lahy izy fa afaka mandeha anao tonton Tonton? Fa avanao koa izany Patrika kay? Tsy misy idiranao zany fa iny ty mampisisika anao hiditra ty mihitsy. Manda, mba mila vonjy Mila vonjy amin'inony? Raha asa aloha efa niandranao tato foana izay sahaza ny fahaizanao ka tsy hiandranao teo foana akory zany. Raha napoziko mbola nisy an'izany mety mba tonga taty ihany fa tsy izany ry Manda no ilako vonjy aminao fa ny amin'ny dada. Ny amin'inona momba Andratsimba moa zany mbola sahiana hitadiavana vonjy aty amiko Marary mafy dada. Any amin'ny hopitaly izy izao. Mino fa noho ny adi-tsaina, ny fahoriana nahazo azy tampoka rehefa tsy nanana ninina intsony izay. Ny aretina efa pahazo azy amin'izy efa lehibe ihany koa. Mino fa izany rehetra izany no mitambatra nahazo azy daholo Marary mafy izy Zany hoe inona moa zany ny tianao ataoko Mba vonjeo moa ary Manda. Tsy manana na dia vola hitsapoko azy anie Ny vola karama mba azoko kely tamin'ny sasalamban'olona tsy mahavita fa tsy ny sakafo ny mianaka. Tsy mbola mahita asa mihitsy amanjiny dia izay foana no nataoko. Ay, vola no ilainao? Mba vonjeo moa Manda. Vonjena moa rety Tsy manana Manda, baza manao an'io moa ianao Na marimarina kokoa ngamba? Ko raha tsy vola tsy tiana ozy izy ny rainao izay mantsy tamin'izany fotoana izany. Fa dia mbola tsy madio fo amin'ny dada foana fe ianao Efa mba azonao daholo anie izay ny ilainao Tsaroko tsara daholo tsy afoy fa ambany anga fatratra tamin'ny Ratsimba koa mantsy tamin'izany fotoana narariandraiko izany saingy na zato aza tsy mba nivoaka amin'ny paosiny fa roaka alika no azoko. Na raha loatra anie zany ry tsy afoy Raha nanampy izy mety mbola tsy maty tamin'ny fotoana iny mantsy dada. Amin'io nefa dia ny fananany dada zao ihany ny galabonany sy nanaovany tsinitsinina sy tony ireny fako ireny mihitsy any dada. Manda, mifona ho azy amoa mba mila vonjany eo aza fa vonjeny ty Vonjena koa ny dada tamin'izany saingy mandeha any ianao mandeha ka. Mampitamberana ny zavatra mangidy rehetra nanaovandrainao anazy dada daholo fotsiny izany resantsika izany. Mba miangavy moa Manda. Mamela moa ny adosony Mandeha na tsy afoy mandeha. Tsy afaka hanampy anao na mbola hiangavy ohatran'inona eo azy ianao Eny ary, aleo fa andeha. Fa tsy arovy foana ireo fitiavako anao ireny nefa. Tsy mbola nanenina tamin'ireny sanatria tena tianao. Nataoko fa raha mba tena nisy fitiavana marina ianao mba afaka nanampy ahy ihany na dia ratsy be ary ny teo aminareo sy dada. Veloma ianao Manda. Tena nanam-pitiavana anao mihitsy moa ary tsy afoy rehefa tena niaraka taminao saingy mafy loatra amiko ny mieritreritra ny nahazo azy dada tamin'ireny taloha ireny, indrindra fa ny fijaliany dada. Ny fotoana sy ny antony nahafaty azy. Tsy ampy ny vola dia nisy maromaro tsy azo ny fanafody tokony nampiasaina taminy. Dia diso ve ary manamafy ny foko amin'izao Mahatezitra foana ny mandinika Andratsimba iny isaky ny mahatsiaro ny fahafatesany dada
tena ty antsafoy ah saingy tako ny eloko ny rainy fony izany e. Izay ny tena mibahana be ato amiko amin'izao. Dia ho ady isoko ve izao ataoko izao hoe? Tsy nentina nampiantsafoy ah marina. Nampahoniana loatra izy teo saingy ny eloko ny rainy e. Eloko ny rainy. Tantara no soratan'ny Mandry any Ainy.